Randriamamonjy, ny anontaniako anao mahakasika izay vaovao navoaka ny commandant ny zandarimeriam-pirenena androany izay mihitsy, misy tsy fitovikevitra avy eo amin'ny sampitandro ny filaminana, ny zava-misy mantsy mialohany ireny fanambarana nataon'ny commandant ny zandarimeriam-pirenena ireny any avy eo anivon'ny CIRGN an'Alemanga ny laza fa ny hoe tao anatin'ny ara-dalàna tanteraka ary tsy nisy fioaram-pifo nataon'ny mpitandro ny filaminana teny akatso tamin'ny fotoana io. Za aloha tsy afaka ny hoe isolo tena an'zareo hoe tsy mifandamina avy izy hoe tsy mifanaraka avy izy io, tsy afaka nyhiditra amin'izay satria raharaha amin'zareo madidio anatiny io zay fa raha mifaneoko efitra nataon'ry zareo dia mifanipaka tsy misy avaratra araka ny fomba fiteny. Fefampiseho ve zay? Izy aloha mety nisy ny seho ihany satria raha nijery an'ireny samborana ny depute lantre reny any ianao mahoniana mihitsy ireny zavatra ireny fa tamin'ireny tsy nisy fanehokevitra mihitsy avarenkilany hoe tsy mety ny zavatra iny feno mpijery zany amiko miaramila amiko fotsiny zany dia avako hoe le emoreky zany a mampiasa jiolona misarotava mitapidina zay tsy fahita eran'ny tany. Jerevo ireny nataony tamin'ny depute lantre ny tamin'ny gazy lacrimogène seporona le olona vakina ny tômôbiliny etindray ety amin'ny université le zaza efa voaraigny a dia tokony janona teo le action rehetrarehetra fa mbola hitsekitsahana taritaritina teo sanatria efa vavy mteo ohatra nyfatina alika le zaza ary mitonga ry anaty tômôbila mbola apetraka ao anatina bankety dia nisy miaramila anankiray manao fananina ny totony ambon'la bankety mihitsy zany any efa ampibiny efa tsy romantany any zany zavatra zany zay natsiarekena mihitsy zany le fibekona ao anivon'ny corps zany no efa tsy araka ny tokony ho izy ohatra ny talohantsony ny miaramila misy base de la discipline hoe ny tompona andraikitra lehibe mame baika ny tompona andraikitra hoe l'autorité qui donne l'ordre ny le responsable amiko zany dia i général lehibe ny amoreky zany tompona andraikitra re mivantana aloha zay ka raha ohatra mbola tsy mitenikio premier ministre tsy mitenikio ny ministre ny foloalinda ministre ny gendarme tsy mitenikio filoham-pirenena andriamato rajaonarimampianina dia ry zareo ireo zany tompona andraikitra nyfitany dolidolidoly. Ianao manoloana anay eto afaka manazava nome eto hoe le hoe no anivon'ny mpitandro ny filaminana inona ny mety azo anarenana an'izay asan'le mpitandro ny filaminana izay indrindra. Ianao efa anisany efa misitaka efa misotro ronono ao anatin'le izy a, inona ny mety hovaolana hitanao amin'izao fotoana izao anatsarana an'izay corps ny arme izay? Voalohany indrindra aloha ninninona zavatra atao nao amin'ny foloalindano na sivily ninninona dia tsy misy afa-tsy mifanarahana lalàna ihany satria raha vao ny discipline militaira no miva dia tsy ho tanteraka mihitsy zany hoe fanarahan-dalàna zany fa tsy mainty taloha ny lazako anao fa misy filma zay raharana tsy azo miaramila jereny le misy miaramila majinika zany le hoe mioko mamaly an'lehibe ny any ampirinady ihany dia tsy azo miaramila jerena mihitsy hoe filma ohatra n'izao a tsy azo miaramila jerena nisa zany taloha na io hôtely io aiza nisy an'izany ty hoe a ty hôtely ity tsy azo miaramila hidirany ity zany hoe olo mihaja mihitsy zany miaramila kanefa zay le maolo mihaja aza zay a ny mpitondra ihany nanimba an'izay maolo mihaja miaramila zay nanomboka tamin'ny deuxième république zay miaramila ny filoham-pirenena dia nieritreretina hoe ho tsara zay ty tafika ty kanefa izy nanimba n'le teny hoe fiaina miaramila avy amin'ny boky mena ny mpety sain misy hoe le militaire sont de militant ny uniforme zay mpitolona manao fanamina miaramila hoy izy ny amiraly Ratsiraka amin'ny boky mena ary iny mihitsy nanomboka nanimba n'io discipline miaramila eo ambonin'izany ko a ty le resaka hoe famitsorakeloko aty sala nataon'ny président Rajaonarimampianina zao dia olona efa récalcitrant amin'ny famonoan'olona ve dia mbola avoaka anao any amin'ny prison miaramila nefa ianao chef suprême des armées misy zavatra zay tokony hojerena misy tsy tokony hojerena mihitsy amin'ny lafiny zany ary manina aiza ny cour spécial tribunal militaire tsy atsangana mitsara an'ireny miaramila ireny zay no zavatra azoko lazaina angamba satria
Ianao manontany hoe misy fepetra ve? Tsisy afitsy ny fiverenana fanajana ny lalàna ary apetraka ny fitaova amin'ny miaramila indrindra teloio. Miaramila ny amin'izao fotoana izao vaiankandrina raha resahana eto fa tsy afaky ny teny an'izany moa fa hitanareo ireny fiainana ireny. Na nivoaka amin'kany izy taloha tamin'izay tao taloha tsy tafavoaka ny oktoby io anao raha amin'ny ora de travail. Nefa amin'izao aizany tsy ahitanao miaramila amin'ny ora de travail. Dika zany le discipline mihitsy zany va kary zareo lehibe ihany mampivahana io satria lasa tamin'ny deuxième république saika mipetraka ny hoe armée tonton le avandrizareo ihany saika voary miaramila ka hoana moa ny fizana azy amin'izany. Efa zay misy an'ity commandant nentinao taratasy maromaro enina pejy izy ity tradozy Madagasikara. Azonao velabelarina aminay ve ohatra ny anisan'ny voaresaka ato ihany koa tsy na ny makasika ny mpitandro ny filaminana sy ny andraikiny zany hoe misy ato hoe plan de défense national ny fiandrihana pirenena azonao resahna aminay ve ny momba n'ity hoe tsadozy Madagasikara somary ivoaka kely amin'izay tsika amin'ny Jean Pierre ny fahitany ny commandant ny anjeriny hoe raharaha pirenena ny akapobe an'izay. Natonga ny lohateny io a nataoko hoe tradoza Madagasikara dia teny indramiko avy amin'ny Ismael Andriamatoa Ismael amin'ny antsivy io teny io fa nadikako ambany hoe Madagasikara e en danger. Zay zany nandikako azy io. Pejy telo a ny mikasika ny zavatra tsy mety eto amin'ny firenena dia pejy anankiray a ny sosokevitra hoentina narenana amin'ny firenena dia ny pejy anankiroa ny fepetra fahamaizana zay manao heloko. Zay zany no ty karazana fehikevitra eto ity. Raha raisina zany zao nitseritsika hoe voalohany indrindra afoizana zany resaka dia hoe tiasan'ny aéroport ny vato a nosbe a sainte marie a dia gaga anao amin'ny zavatra ireny a satria zay zao nataoko ato voalohany hoe miverina ny fanjanahantany fandrohany ray zany Madagasikara satria ny point stratezika na toerana saripato ireny a no mena tantanany vahiny. Efa nisy fanamboarana anyo aéroport io tamin'ny fotoanandrony fa fanamboarana fotsiny a olona avy any avelany no nanamboatra an'io a fa tsy niaraka ny fitantanana fa amin'tyindriamandeha ty a dia mena tantanany vahiny mihitsy la izy mandritra ny valo amby roapolo taona dia mangina ministry ny fiarovana ministry ny gendarme ministry ny polisy ny commandant de force ny chef de région commandant de région chef de corps ny officier retraitra sy samy mangina daolo tsy miteny ohatrany hoe vondry ny be manaiky fotsiny ohatrany tratra ny be manaiky dia nefa tokony anana zany nefa ry amin'ny article 56 article 56 point 3 article 56 point 3 dia hoe le président de la république ozy en conseil de ministre dia io izy miteny hoe resaka ny conseil de la défense nationale dia amin'ny point 4 misy hoe concept de la défense nationale zany hoe ny drafitra erovana ny firenena ahoana moa ny anamboarinao zany hoe plan de défense national zany nefa point stratégika nomenao an'ny vahiny tsisy ilana zany tsony nareo fitondranareo zany hoe tsisy ilanareo tsony fa lasa manao ino ty service courant fotsiny zany reo zavatra reo fefa mba nyfahefan'ny la frantsa zany Madagasikara zay ny tena marina zay ary zay mihitsy ny tena tena mahalahelo an'ity Madagasikara ty atompo mahalahelo amin'ny vala malagasy ampahoriana eto anivony ity arina ity. Manaraka an'izany a eto ambany eto misy an'le hoe ary ambanimbany ery ny resaka nyfandriam-pahalemana resaka ny affaire du sud anany ohatra zany nataoko ato anatin'ity dia hoe azo atao tsara mihitsy mametraka vondro tafika isaky ny faritra roa amby roapolo epo voatany a vondro tafika tanety a sy vondro tafika anabakabaka amin'ny sisytany a vondro tafika izy anankitelo antanety a nabakabaka andranomasina ary aza toa zany zavatra zany na dia rapitso rapitso aiza ho an'ny faritra mafanareo aloha amin'ny alalan'ny hoe détachement fametrahana n'izany rehetrarehetra zany any amin'ny faritra any dia anisany fampandrosoana an'la faritra satria rehefa mametraka an'la détachement any ianao na la vondro tafika reo a dia misy a rindran-damina miaraka aminy fanamboarana lalana sekoly a fahasalamana banky a tsenabe a jiro sy rano zany hoe maika voalohany aloha zany raha vao mametraka détachement anao dia jiro sy rano aloha ary inona tsisy mahasarotra zany satria efa misy ny énergie renouvelable efa misy anala amin'ny alalany hoe panneau solaire
azo apetraka zany mba tsy hoe ho maizimaizinao le miaramila azo atao zany zay no mahatonga an'ireo le ao amin'ny hoe inona moa no mahatonga an'le miaramila hoe tsy mifankahazo hevitra satria efa maro loatra zany le lasa renverse zany le piramide lasa le officier zany a mibetsaka noho le maramila taritina eo ambany fifezana dia lasa mivadika dia lasa mifampialina mitoerana fotsiny eo le izy ary io nahatonga an'io aloha dia tamin'ny napetraky ny amiraly Ratsiraka tamin'ny formation ny akmila nanomboka tamin'ny deuxième promotion angamba izay 120 promotion aiza nametran'izany officier be de be zany nefa mbola tsisy départ à la retraite tamin'izany zany hoe le planinina zany aho amle fametrana ny tafika zany tena tsy nisy mihitsy zany planification ny ihanina ary zay mahatonga nytany hoe raha vo miparitaka reo tafika reo a milamina zany rehetrarehetra zany satria paritaka andro généraux reo apetraka reo officier supérieur reo a dia afaka manao recrutement zaza vao aloha tsika mba tsy andaniana vola be na hoe raha ohatra ka hoe afaka mirecrute afaka mandreny renyle réserviste zay mbola tanora reny a avitsivitsy a araka zay saka ny vola anampy any ohatran'izay zavatra zay isany mety anatanteraka an'izay ny asatanterana ny vaaolana amin'ny dahalo am'izao ve zay sosikevitra narosonao zay rehefa mipetraka an'eo reo dia tsy maiky misy atao hoe lalàna fomba fiasan'ireo any ary sécurisa voafe zany fandripalema rehefa misy miaramila betsaka mipetraka any a dia afaka mamboly ny vahoaka afaka miompo ny vahoaka dia aza tokoa ny fampitaizaina amin'izay za aloha dia tena malahelo mihitsy ary tena hoe fampianana ty fifamonoana samy malagasy ity mihitsy zay mihitsy ny anahy zany natonga nanao an'izay zavatra hoe aparitaka any amin'ny faritra reo miaramila reo aza atao tsara zany amin'ny alalan'ny detasema ozy a satria le tal de dona tamin'ny premier république misy any service civique ao anatin'ny service civique misy ny mission be de be ao anatiny eo fampianarana fambolena fahasalamana fanofanana tao anatin'ny tolotolo zany ary azo averiny zany zavatra zany raha ohatra ka ilaina fa io moa miankina amin'ny hoe rispo mpitondra fa azo atao tsara mihitsy zany tompoko raha manontany roa aiza nyvola hoentina manana an'izany aloha tonga de tarikeo angamba le resaka hoe aiza nyvola oh zalahy tsika malagasy tena malailo ary rahalahy malailo ranabavy tsika tia pahoriana anatin'ny faoantrana aty ny reo ivelan'ireo any a tsisy rarainy antsika malagasy mihitsy e fa reo arena antsika tsy tapesipesenareo ny tena mamay azy mbola hotenaiky moa zay amin'nyteny frantsais rehefa famaranana eo zay zavatra zay ka le fitantanana an'la arena mihitsy zany a no tsy misy raha ny tena marina iny tsy dia delaina loatra n'le hoe ale fanampiana avy any ivelany ina moa ny rarahin'ny banque mondiala cfmi aminao na ny oinio aminao karazana ohatra ny fotsimbary atsipiny ireny dia anao ihany vesarany trosa nefa ny arenanao tantanina zany hoe robainy vahiny sy mpitondra ny arena amin'izao fotoana izao a fa zany hoe maty roatra ny dakambrika zany tsika malagasy zao ny arena robainy vahiny sy mpitondra dia mbola mindrambola koa tsika avy any dia mirehireny mpitondra hoe mahavita zavatra nalebiazana aéroportny sainte marie natao zao na ito zao vola trosaina nefa ny arenanao misy raha manaro arenareo mivoatantana ary zay ny teneko anatiny ity tsy ilaina ntsony a tsy ilaina aloha zany hoe mpampiasa voly eto madagasikara zany fa alamina aloha ny fitrandrahany eto madagasikara impolisanjato a mihitra ny kitapom-bola malagasy alamina aloha dia ny olona mampiasa ny volany eto madagasikara tsy amin'ny fitrandrana sy fivarotana intsony tompoko ao fa amin'ny indostria raha tiampiasa voly izy fa tsy hitrandraka na ivarotra ivarotra ny nampidirinao eto a jerevo ny mpanao asa tanana malagasy na ny zaitra na ny asa tanany isan-karadina iny adiko moa tsy nitondra n'la santionla tapaky n'lle tiroarany tany an-trano a zay nanaovana juste azy ay ty le armoira le amidin'ireo sinoreo eto madagasikara contre plaqué any na isorel dia asiny kaly fotsiny dia bokaty be ao ny eo anatiny eo nefa iny amidiny eo trinny misy fampianarana kely angamba amin'ny malagasy a tiako apetraka itsika malagasy olom-pirenena sao dia mieritreritra hoe tsy mandohetra isika tadio fa varaovavidy entanany amin'ny episeria ianao a maka tombom-barotra reny mpivarotra reny a dia ny ampahany iny tombom-barotra iny a mirotsaka ny ankitapom-bola mpanjakana
dikan'izay mandohitra ianao. Kanefa hoetra alohanao io, alohako, alohantsika, roborobain'ny président Ratsiraka hitondrany olona mampolony mankany ivelany foana isaky nivoaka. Jereo zao tamin'ny fivoriana tamin'ny ONU le teo le nandalo tao Paris, voaka tamin'ny gazety iny a, hoe a miliara ny vola lanitondra ialy. Mbola nampinina kany Jakarta olona 1970. Volantsika malagasy ireny tompoko. Amiko ireny détournement de denier public ireny atao filoham-pirenena ireny. Ary tokony ho takina aminy aho mamerina an'ireny. Ohatra nataon'ny frantsay tamin'ny prime ministre nandeha tany Allemagne, le nitondra ny zanany. Tsy nanaiky ny frantsay raha tsy nandohontra ny prime ministre. De angina ve tsika malagasy amin'izany tompoko? Inona no ataontsika? Angina ve hipetraka ve? Tokony hapakapeo tsika, tokony atsika. Androany zao nisy vaovao hoe misy avy any afaraky Paris, tsy faly asany tapaka tsy hitako moa le fetombonyle vaovao. Tomobily hatramin'ny traktera hiakatra ao Paris hitaky amin'ny fanjakana fa hoe tsy mety ny zavatra atao amin'ny fanjakana. Tsisy resaka hoe fanokanam-panjakana zany a. Ka ry za ve zao nitarika olona hidinendra an-dalambe hitaky amin'ny Ratsiraka, président Ratsiraka hoe avereny volanay vahoaka gaspilleanao io zay voalaza ao amin'ny article 39.2 gaspillage et détournement de tenue publique enrichissement illicite amin'ny article 42 enrichissement illicite dola ny ataonareo sy prime ministre ireny avy amin'ny ireo ariana kibony tany le ministera anankiray tatananao ambany fahefanao nefa ianao tokony tsy tana ministera mahafilom-pirenenanao fa tokony mandrindra ny raharahan'ny gouvernement ianao sy ny raharaham-pirenena ataonao fa tsy tana ministera sady mihinana zany ianao manapaka mandidi ny omana.